Ma tirerina, je n'ai pas vu la tata salt. Tata salt, manul chanoni, le JT. Spaghetti El Malika, le spaghetti de la fiesta. Le JT, la camion El Malika. Pour un bien-être et une bonne forme, pensez à Beauty Center Antan Main dans le JT. Kistek Supreme Center, Berurke Box 501, 4e étage. Vous présente. Panaraka ny dreamine tonga soa ato anatin'ny logité ny izao alarbi fa fito ny volana me izao miarabanao ihany koa sonia miarabandrija dia miarabatsika pijery rehetra ihany koa anatin'ny tapany faharoa Francis Turbo no iaraka amintsika misy ihany koa ny tranga ny asolite ny diary ary ny tsiankiteny sy ny minute sport ny tapany voalohany kosa atombontsika avetrany ao anatin'ny actu ary miaina sy miary mandrivony vady toute l'actu en toute sérénité avec les assurances aro Mialohana ny idirantsika eo amin'ny resaka politika dia ny vaovao sosialy no anomboantsika sy 80 isan-jato ny malagasy amin'izao fotoana no tsy mahazo ny fiahiana ara-tsosialy araka ny fanambarana izay natao ny filoham-pirenena nandritry ny fivoriana iraisam-pirenena momba ny fiahiana sosialy androany latsaky ny 20 isan-jato ireo zoky olona no mandray fisotron-dronono eto amintsika na ny fanampiana isam-bolana izany taratry ny fahantranon'ny firenena iray ny tsy fahafahany manome fiahiana ara-tsosialy ny mponina ao aminy tahaka izao eo amin'ny lafin'ny fampianarana ny fahasalamana ary ny ara-tsakafo ihany ny filoha resy lahatra amin'ny fametrahana politika pirenena momba ny fiahiana ara-tsosialy ankehitriny ny filohera jaunarymampianina ka nanambara ametraka izany ao anatin'ny fandaharana asa ny governemanta efa maro ny firenena mahantra na andalam-pandrosoana no mampiatra paikady matotra momba ny fiahiana ara-tsosialy isan'izany senegal sy kenya ary brezil tsy maintsy ampitomboina nefa ny arikarena faobe sy ny faripiaina ny malagasy amin'ny ankapobeny mba hahafahana manatanteraka ny politika momba io fiahiana ara-tsosialy io ho ihany ny filoham-pirenena fampansoana ara-toekarena aloha io voalohany tsy maintsy a imasoana le izy ny faharoa dia ny hoe misy endrika zay netandre zany brezila zany a nanampiana ny mahantra sy ny alàna tamin'ireo le hoe faran'izay mahantra zany ny azy moa zany de hoe fanampiana ara-bola le izy a any amin'ny 20 miliara dolara isataona na 40 no entina mamatsy vola zany tetika asa zany ny antsika nefa efa niarika any ampirany antsika dia eo amin'ny 50 miliara eo eo zany ka mila jerena zany ny enti-manana satria le enti-manana zava-dehibe fa le tetika dinge ananany fa ny enti-manana zany a tsy maintsy jerena ao anatin'le izy andrasantsika ny fampiarana an'izay fiahiana ara-tsosialy izay iny ihany koa ny antsika miditra eo amin'ny vaovao politika ny eny amin'ny antenimiera-pirenena nanao fifandra-pahefana androany tokoa ny filoha lefitry ny antenimiera-pirenena misahana ny faritra Antananarivo teo aloha sy ny filoha lefitra vaovao mpikambana avy eo anivo ny vondrona GPS ary ny aradi tamin'ny vondrona mapary ity filoha lefitra teo aloha ity ary manaiky ny fitsangana ny biraomaharitra vaovao tatitra rahantsika amin'ny ainanirina ratsimbazafo sy kasambola manana noho ny tombontsoa ambonin'ny firenena sy ampindrindrana ny raharaha eo anivon'ny antenimiera-pirenena ka irosoana amin'ny resaka fampandrosoana amin'izay no antony nanaovan'ny Rasolonjatovo Honore filoha lefitra ny antenimiera-pirenena miadidy amin'ny faritany Antananarivo teo aloha famindra-pahefana tamin'ny filoha lefitra vaovao Razafy Manantsoa Hanitra tsy adinkevitra raha ny fanazavan'ity filoha lefitra teo aloha ity fa lany ny solombavim-bahoaka maronisa ny birao vaovao ka tsy misy tokony iziriziriny hitana io andraikitra io intsony marika maharadalana ny birao teo aloha sy ny ankehitriny izao fihetsika izao raha ny nambarany teo ny namafidy anay ara-dalàna mbo teo misy pasasion dia eo reo birao vaovao zay tonga amin'izao toeran'izao dikan'izay dia manaiky ity no fifamindra-pahefana faharoa ny isy tetỳ amin'ny antenimiera-pirenena taorian'ny fifamindra-pahefana teo amin'ny filoha lefitra teo aloha sy ny vaovao ho an'ny faritany ny fianaratsoa andrasana izany ny fifamindra-pahefana manaraka ho an'ireo mpikambana sasany ao amin'ny birao maharitra vaovao tsy tokony ho variana amin'izay adilahy politika izay kosa ny vahoaka hoy ny fanehoan-kevitra
Varina ni atseza azumbula sini fifandira na tsai tambukantuku ni ptunda sini pano politika nkeitin ka adin na fana inina adinuna miitsi ni mkiasika ni fampievanan rani fana zavani ifundunulu tsucha na ni veote anjuani fampievanan ni zevetvetesi ni ptunda lalandava fafutichi ni fampansun artimaitsi risuna taurinjen kriste tom ni firenena ireni ni ervelona rehetra eto amin'ny firenena no tsy maintsy mandray anjara amin'io fampiavanana io fa tsy misy ahilika ankoatra izay dia tsy tokony hitsabahan'ny vahiny io resaka fampiavanana io ilaina noho izany ny fampodiana ireo sistema politika anatrika ny dingana rehetra amin'izay fampiavanam-pirenena izay patisia fatsy ny fampiavanana tena izy dia mifamerenana ny exilé politika rehetra indrindra fa forora valomanana satria tsy maintsy miaingana avy any amin'ny letrangan'ny le olana nisy no afahana mamahany le olana fa tsy misy zavatra hoe le olona tsy le olona nitrangany le izy a tsy concerné anatin'le anina direct nefa fatao solotena hafa mihitsy le hoe le olona voakasika an'le zavatra nisy no miatrika an'izay faharoa manaraka an'izay famoana ny gadra politika aminay vondron'olo tsotra zany dia zao hoe tsisy afa-tsy ireo zany zao ny tokony ho taterana amin'izao fotoana izao amahana an'izay olana rehetrarehetra eto Madagasikara izay ahafahantsika mirosoainga kaingana any aminay fanarenana fahampitehana eo amin'izay sehatra politika izay hatrany dia maro ireo nandray anjara tamin'ny fahazahoany Madagasikara ny fahaleovantenany ary anisan'ny iray tamin'izany niavaka ihany koa Ramatoa Gisèle Rabesahal iray amin'ireo vehivavy mpanao politika nanana ny toerany nandritra ny fotoana maro teto amintsika notsaroana nanomboka androany ny tantarany fitinina fohy aminao miaraka amin'ny fanadiadiany fandresena Rajoelina sy Anjara Kotondrainy. Olona maro no niandoha ny fahaleovantenan'i Madagasikara anisan'ireo niavaka tamin'izany indrindra mahavehivavy azy Ramatoa Gisèle Rabesahal. Niasa vitany tao anatin'ny tantara politika malagasy no ezahana ampahafantarina ny rehetra mandritry ny herinandro hatsiarovana azy. Andriamatoa Henri Ramilliarson mpiara-miasa akaiky taminy sy Ramatoa Lucile Rabearimanana anisan'ny nandray anjara tao anatin'izay fankalazana izay. Voalohany indrindra aloha dia izy dia nitolona nanana fotokevitra izy nizy roana dia fotokevitra sosialista na fotokevitra ihany koa kommunista dia nitolona izy zany a andrava teto Madagasikara sy tany Afrika ny fitondranjana tany dia nisy ihany koa ny fikambanana zay ny foroniny a niaraka tamin'ny ekipany olona tovy hevitra taminy zany a dia ny fifanampiana malagasy zay mbola misy amin'izao fotoana izao zay nanampy a andreo mpanao politika no nienjehana ny samborona natao afonja ny tsaraina dia nosaziana taoariana ny fihetse-pahafahana insurrection tamin'ny 70. Nisany koa ny fampiratiana izay tanterahana isan'andro nanomboka androany ahitana ireo hetsika politika sosialy kolotsaina izay no tanterahany Ramatoa Gisèle Rabesahal. Anisany ampiratiana teto ohatra ny fiorenany AKFM antoko nisy azy ny taona 1957 antoko politika folo no nanaiky amonjy ny fanasany tanjona lehibe tamin'izany ny fahaleovantena. Ataorian'ny ady hevitra lalina dia nolaniany mpandray anjara ny fanambarana iray nametraka ho tanjona ny fametrahana ny repoblika malagasy mahaleo tena sy tsy mivaky ary demokratika. Namondrina izy zany a ny hery demokratika teto Madagasikara dia niara niasa ihany koa tamin'ny hery demokratika na tany Frantsa zany na tany Union Sovietika na ihany koa tany Afrika satria any Afrika dia mitovy ihany ny tolona ny vahoaka tany Afrika ta ny firenena any Afrika rehetra satria samy voazanaky ny frantsay a na voazanaky ny anglisy. Tamin'ny taona 1957 no nanao kongresy voalohany ny AKFM ka delege 1950 no nandray anjara tamin'izany. Io kongresy io dia nifidy an'i Pasteur Andriamanjato ho filohan'ny AKFM. Ao anatin'izao fankalazana ny herinandro natokana ho fahatsiarovana ny Ramatoa Gisèle Rabesahal izao ihany koa ny fanokanana ny tsangambato teo Andravoahangy ambony lalana Rakotomalala Ratsimba aritra telo andro moa ity hetsika ity.
Eu amin'ny lafiny fampianarana indray kosa tapitrandroany ny fivorian'ireo filohan'ny fampianarana ambony maneranan'osy izay notarian'ny ministry ny fampianarana ambony sy ny fikaroana siantifika. Tamin'ity fivoriana ity tokoa no nijerena ny fomba anavaozana ny satamfe ny oniversite izay tsy nokitihana ny taonany maro. Fantatra nandritra izany ihany koa fa na dia tsy hotratra amin'ity taona ity aza ny fampiaran'ny oniversite rehetra ny rafitra LMD dia vinavinaina ho amin'ny taona 1940 no ivoahan'ny diplaoma lisansa voalohany. Mifanaraka amin'ny rafitra raho ka amin'ny taona 1940 kosa ny an'ny master. Mikasika ny vatsim-pianarana sy ny fijerena ireo mpianatra any ivelany dia nangataka fe-potoana ny ministra andiniana vahaolana maharitra amin'ireo lezoka teo aloha na tonga ny olan'ireo manao fianarana any ampita. Fanampanazavana hoentina andriamatoa ministra. Varomangatsika io dia io moa izany tsy hojerena fotsiny fa bola ikaroana vaholana koa satria tsy hoe hojerena fotsiny hoe zavatra zay le continuité de l'état na dia varomangatsika aza dia mbola anisany défi koa zany a io avy aloha zany zahay mba homeo fotoana zahay avy aloha zahay a hiasa mba homeo fotoana zay zay vao tsarainareo fa zahay ne mbola vo tamin'ny avril 23 avril nandray nefa ny zavatra atenay zavatra tsy hoe ray na roa Eo amin'izay sehatra sosialy izay hatrany. Miaina ny vokatra amin'ireo faritra vatsian'ny tohadranon'ny dabararano amin'izao fotoana izao no ny tsy fampiandrano. Miteraka fahasairanana amin'ireo tantsaha mivelona amin'ny fambolena io toejavatra ankehitriny io ary miteraka dizadisa ihany koa amin'ny mpitantana ny tohadrano sy ny tantsaha mihitsy amin'ny fitsinjarana ny rano. Fanadiadiana rahantsika amin'ny aina ny rina Ratsimbazafy. Mila fanarenana ny tohodranon'ny dabarara nambara ny solotenan'ireo tantsaha mivelona fambolena aty amin'ny faritry Menabe. Tokony isy ny fanadiovana ny tohodrano sy ireo lakandrano mamatsy ny lemaka manodidina azy rehetra raha ny fanazavany. Tsy etsy mifasika ireo lakandrano ireo ka tsy ampintsony ny fatrany rano ilaina amin'ny fambolena. Vokany, ny ampatelo ny vokatra tokony ho azo ihany sisy sano miakatra amin'izao fotoana raha intelo miakatra amin'ny vary aty an-toerana isan-taona dia indray na indroa izany sisy ankehitriny. Manamitrotraka io olana io ny fitsinjarana amin'ny tany ilan'ny rano ka miteraka disadisa eo amin'ny samy tantsaham-pamboly. Mba hialana amin'izay disadisa izay sy ho fanatsarana ny fotodrafitrasa dia tokony tsy tantanany fanjakana intsony ny tohodranony dabara. Aminay zany ny fitantanana privatisena io dabara io a olo manambola gestion privé no atao na en redevance atao royaly isaky ny mpamboly na un million za zakanay zany rehefa misy ny vokatra zay vonona amin'izany koa ny mpanambokatra ividy ny vokatra ay dia mahaloha en redevance zahay. Aleo zany tantanany mpanambola mihitsy io dabara io mba tsy hiseny ady satria zay mahavoalohan redevance zany ny tokony amboly. Zay tokony manara-dalàna zany ny fametrana prise no tokony amboly fa amin'izao fotoana zao ny kefa misy behatoko manambola be mametraka prise sauvage dia mandeha ho azy e misy ny manapaka ny vezes siny andreo nefa tsy migadra nefa raha ny madinika ny manao a dia iny ny sazy fa mirangaranga. Averina diniana ny momba ny tohodranon'ny dabara io raha ny nambaran'ny prime ministra. Tsy maintsy jerenay fotony'ny olana mba hahafahana mahita vahaolana amin'ny fitoniana sy ho tombontsony rehetra. Itotika kely ny amin'ireo mpitandro filaminana indray sika. Ho tanterahina tsy ho ela ny hetsika fampandriana tany any amin'ny faritra atsimo iny. Nandritra ny fivoriana ireo tompona andraikitra eo anivon'ny zandarimarim-pirenena moa no nivoahana izany. Miankina betsaka amin'ny hoentimanana nefa izany ary andrasana ihany koa ny fankatoavan'ny governemanta ny tolokevitra. Fanadiadiana rahantsika amin'ny Jerry Edouard sy Stéphane Rakotomalala. Fivoriam-be izay nitarihan'ny sekretera-panjakana miadidy ny zandarimarim-pirenena entina ametrahana ireo laharam-pahamehana ho tanterahina androany maraina teny amin'ny toby Ratsimandrava. Nanatrika izany ireo lehibe ny faripiadidiana enina avy amin'ny faritany teo aloha ny ampy ireo mpiandraikitra ireo grande formation. Tanjona tamin'ity fivoriana ity ny fanohizana ireo asa teo aloha toy ny fampandriana fahalemana sy ny mikasika ireo zandary amperinasa. Fantatra fa hisy indray ny hetsika manokana mikasika ny fandriam-pahalemana ary atomboka any atsimo izany faritra izay voasokajy homenina. Raha vao manaiky ny fitondram-panjakana dia ataontsika le coup d'arrêt aloha fa le politikany le politikany le ametrahana fandriam-pahalemana fahizay any ambanivohitra dia hoentintsika any amin'ny conseil des ministres koa ary ho atao atoato. Izay mihitsy fitaovana ny maramila antsika manana zandarama efa vonona. Fitaovana zany ny ilainay a ahafahanay mandeha any a dia ny fitaovana entina miatoko sy ny ana filaza azy motivation ny maramila mandeha any zay raha feno reo fepetrareo a dia na tsy feno ary reo a
de famille stovan zende ananayan de famandeza. Misy ihany koa ny fampiofanana ireo sampana eo anivon'ny zandarimarim-pirenena mampiakarana ny traikefa sy ny fahaizamanao araka ny fanazavana voaray hatrany. Fantatra fa raha ny tany atsimo dia zandary iraika amin'ny telopolo no namony ainy hatramin'ny taona telo ambin'ny folo ambin'ny roa arivo mitombona ny hetsika fampandriana tany hoy ny komandon'ny zandarimarim-pirenena. Ia, izay moa kosa fanomanana zany no ataonay amin'ny olombelona aloha dia misy mitanteraka azy fa eo amin'ilay entimanana voalazan'ny sekretairam-panjakana dia zandarimeria teo a zay no mala ho alefa sometevana eny amin'ny conseil de gouvernement sy conseil des ministres. Zany hoe le ilo fa no efa manomana azy zay fivoriana zao dia mbola hitondy tolakandro ny fikonandony hoe ahoana ny tena fomba natanterahana an'io a dia io tsy hoela tsy hoela fipetrahana io raha vao mahazo akao. Fantatra fa hisy ny fanavaozana ireo fitaovana sy ny fodilavitrasa entina manatanteraka ny hetsika ao anatin'ny paikady ihany koa ny mbola tsy hanononana ny fotoana hanaovana izany fampandriana tany izany hisy ihany koa ny fanolorana ny tolo-kevitra eny anivon'ny fitondrana. Olo mahakasika izay fandriam-pahalemana izay hatrany ny vaovaontsika fa Anne Thomasina kosa indray. Tratra ireo telo lahy anisan'ny namony ilay rangaha mpamily teo ambony madinika tany Thomasina ny alin'ny asabotsy 20 Martsa lasa teo raha tsy ahivina mantsy dia namonjy fodiana ity mpamily ity nosendra ireo andian-jatovo miisa 5 tamin'izay fotoana izay. Nisotomin'izy ireo avy teo ambony posy bisikileta ilay rangaha ary dia notsondromin'izy ireo antsy ka maty. Nanomboka teo dia nisy fikaroan'ny polisy pirenena nyreto navandoza andro vitsivitsy taorian'io trangio dia maty voatifitry ny polisy ny iray tamin'izy ireo. Nitoy anefa ny fanenjehana voasambotra ihany koa ny iray faharoa ary efa any am-ponja. Niezaka nitady ireo olon-dratsy ihany ny polisy ka tratra tao anatin'izany izy telo lahy hitantsika amin'ny sary naman'ireo lahy efa tratra teo aloha dia Iseda, Erika ary Tierix. Ireto farany izay isan'ireo namonina faty an'ilay mpamily atolotra fitsarana izy telo lahy ireto aoriany ny famotorana ataon'ny polisy azy ireo. Izy ireto moa dia efa fantatra ihany koa fa efa mpanendaka gaglah eo amin'ny faritra ambolo madinika any Thomasina trany. Avy any Thomasina tsika dia ho an'ny Thailande indray kosa eo amin'ireo vaovao avy any velany. Nivoaka io arivo tokoa ny didy fanesorana andramatoa Ingluk Shinawatra-Ratsiho Prime Ministra ao Thailande itsony. Araka ny fantatra dia maro ireo fanaparapahefana nataony ity Prime Ministra ity nandritra ny nahateo azy tamin'ny fitondrany ndao arana ny fanadihadiana kasika izay. Io arivo io no navoaka ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana ao Thailande. Ny didy fanesorana andramatoa Ingluk Shinawatra-Ratsiho Prime Ministra Thailandaise itsony. Antony izao fanesorana azy eo amin'ny toerana io izao ny fanaparapahefana nataony teo amin'ny fitondrana hatramin'ny taona 2022. Fantatra ihany koa hatreto fa maro amin'ireo ministra tao anatin'ity governemanta notarihina ity no esorina amin'ny andraikiny. Ny fanesorana ny filohan'ny filan-kevitra misahana ny fiarovam-pirenena ao Thailande taorina kely ny naha Prime Ministra azy moa noho ny ampanganan-dramatoa Shinawatra-Ratsiho. Ireo ministra sisa ambiny tavela teo amin'ny fitondrana kosa no nanolotra Prime Ministra mpisolo toerana izay ministry ny varotra amin'izao fotoana izao ao Thailande ny Wathumrong Busong Paisan raha toa ka ny 20 ny volana jolay izao no andrasana ny fifidianana solombavam-bahoaka ao Thailande. Afaliana tanteraka kosa etsy ankilan'izay no nandraisan'ny antokom-panohitra izao fanesorana ny Ingluk Shinawatra-Ratsiho izao tsy ho Prime Ministra intsony. Taorian'ireo fihetsiketsehana maro nataon'izy ireo nandritra ny 5 izay nahafatesana olona 520. Des manifestants ont pris pour cible un bus rempli de chemises rouges. Mbola tsy nanao fanambarana mahakasika io fanesorana azy io koa sy ramatoa Shinawatra-Ratsiho hatramin'izao na ny mpanohana azy azy izay efa nandrahona ihany koa ny hidina an-dalambe. Mbola tantara mitohy ny any Thailande izany afaka fotoana fo isika andrehany Francis Turbo misy ihany koa ny tranga hoentiny Jerry Edouard ny fanontaniana ho ianao izay mbola mahakasika ny solombavam-bahoaka ny insolite iresahantsika tovavy iray any Etats-Unis any a misy ihany koa ny minute sport iresahana ny basket ary ny diara iresahana ny vakidrazana aorian'ny dokam-barotra.